Salama daholo e! Nisy vidéo nataoko omaly a, manazava kely ny rythme ny ino moa zany fiainako andavanandro a, satria matetika ny olona eto amin'ny pejy a de mieritreritra fa hoe za zany le tsisy asa, tsisy atao a, tsy manana famille, mandeha irery foana, de eto amin'ny Facebook eto no manala ny complexe sa ny frustration-ko, manambany gasy ny critique. De nanao vidéo zany omaly hoe nanazava fotsiny hoe anatin'ny 3 andro farany teo na 4 andro farany teo inona daholo ny zavatra nataoko ein, satria misy bandy anankiray nanao commentaire atao hoe tsy mihoatra ny gasy aty Suisse ozy, gasy aty Suisse angamba izy moa manam-potoana na 1 seconde zany raha inona moa zany critiquena olona ohatr'izany. De nazavaiko hoe ny zavatra hitan'lahy eto amin'ny Facebook no anaovan'la jugement, anaovan'la conclusion, anaovan'la argent comptant, fa tsy fantatry lahy koa zay tena fiainako, fa ny hitan'lahy eto amin'ny Facebook no anaovan'la conclusion. Fa zany gasy Suisse zany nazavaiko tamin'ny a, fa tsy zavatra ataon'ny gasy aty Suisse zany a afa-tsy mandeha mivavaka ny alahady a, de tontolo ny andro any am-piangonana any, satria ny fiangonana ohatra gasy mipetraka Genève de mivavaka any mipetraka mivavaka any Lausanne, ny gasy mipetraka any Fribourg mivavaka any Genève. Ny trajet 2 heures de trajet na 1 heure de trajet a, de tonga any mbola mivavaka, aoriana fivavahana mbola miresadresaka mifosa olona, mifampifosa, mifangalabady a, de aveo mifampizesizesty fanindry. De anatin'iny lahady iny mbola misy fivorian'ny Dorcas, mbola fivorian'ny STK, mbola misy fivorian'ny zao a, ny fikarakarana ny zaikabe a, ny chorale, ny gala évangélique. De ankoatran'iny andro alahady iny de mbola misy koa fihaonana any Marseille, fiangonana any Marseille, fiangonana any Lille, avy eo miaraka aminao zaikabe any Togo, miaraka aminao zaikabe ary a. Zay ny fiainan'ny gasy aty, zay nazavaiko. Fa supprimeko zany le vidéo satria vita ny fanazavako de supprimeko, saingy androany a anao vidéo hafa zany a, hitantarako kely ny rythme fiainako a nandritry ny ino moa zany 4 andro 5 andro farany teo a, satria misy tanora 3 4 nandefa message tamiko hoe naninona fafana le vidéo fa tena ilainay zany hoe mba ahafantaranay hoe ohatr'izao ny rythmen'olo any an-dafy, ny olona mivoatra ohatranahy zao, ny olona intellect ohatranahy zao a, ny olona miasa amina zavatra ino moa zany ambonimbony niveau. De voatery averiko le vidéo androany, averiko le vidéo fa ze problème ny gasy aty an-dafy aty, gasy aty an-dafy aty tsy hitanao mihitsy mandeha mijery ino moa zany tradition suisse, hoe misy concerne ino moa zany Cor des Alpes, tsy fantany akory dikany trace Chablis zany, tsy fantany akory zany ino zany tradition rehetra aty Suisse, tsy fantany zany transhumance zany, tsy hitany zany. Za afaka manapofo zany fa tsy zavatra atao mihitsy ny gasy aty Suisse, fa sao de nareo mieritreritra tsy manao Facebook izy na tsy midedaka ohatran'ny ataoko de hoe tay be daholo, fa tsy zavatra atao tsy any am-piangonana reo. De averiko kely zany a ny programme tamin'ny 3 4 andro farany teo a, hoe inona daholo ny programmako. De atomboka am'le hoe le planning ny asako io a, planning ny asako a, de anatin'ny 1 volana de efa mipetraka eto daholo daholo daholo. Sao de mieritreritra ny sasany hoe tsy miasa fa mandehandeha fotsiny a, satria zay ny hitany. De ny zavatra remarakinareo eto zao a, ny mpiara-miasa Suisse roman ny anankiray le francophone, de tia italiana, italiana ty Conte ity a, ino moa zany avy any Macedonia angamba ty, de l'Est, tia avy any Tchécoslovaquie sa any Pologne ty. De le mpiara-miasa zany a de nationalité isan-karazany reo anatin'ny front office fotsiny. Le nareo manko réceptionniste ny fantatrareo, fa ny tena marina front office agent no tena asako, satria tsy manao réception fotsiny zany, manome la clé de manao bonjour monsieur de inona moa zany miencaisser, fa be de be a zany zavatra atao réception zany, mbola azavaiko eto amin'ny manaraka. Miasa 100% io hitanareo ny planning a, io mbola ino moa zany hatramin'ny mai, volana mai iny le izy miasa 100%, nefa ankoatran'izay a. De mbola misy zavatra atao. Ah. Nanomboka io moa zany nanomboka androany angamba ny ataoko ny anina. Androany amin'ny inona moa zany? Repos androany larobia fa ao amin'ny raha io an misy vidéoconférence atao any am-piasana. Misy support technique na inona moa zany application hôtelière ohatran'ny inona moa zany hôtel réservation an sy data trans, data trans ty an validation na crédit carte de crédit ty. Mpanao misy manao réservation en ligne de debitena amin'ity data trans ty ny carte de crédit. De ity hôtel réservation ity an nahitana ny condition de réservation an, ny prix an, ny condition d'annulation sy rehetra rehetra de anatin'ity no ahitana ny carte numéro de carte crédit an fa debitena ato. De misy update atao androany any am-piasana de za tsy miasa any am-piasana fa manao vidéoconférence. Mijery ny tonga any le support technique ny logiciel de za aty antrano aty no manaraka an'le izy anatin'ny adiny iray formation io. Rapitso a misy rencontre amin'ny collègue any Maheriga de omaly a omaly talata dimy stade de nisy an'ity logiciel Milio ty. Milio io a logiciel ana inona moa? Logiciel ana photo izy io, organisation ana photo rehetra rehetra hoe tany Washington tamin'ny daty zao tamin'izao zao zao de nisy coaching nataon'ilay tompon'ny logiciel satria nividiany io logiciel io de rehefa vidiany io logiciel io a de misy support technique manao an'inona moa zany: "Hello Joseph, our team of experts is excited to set up and configure your Milio library to meet you needs you." De during this call, manao appel vidéo izy omaly a, de "set up and add media on your Milio photo library, connect to your first devices for immediate access, development and zany a no nataony tamin'omaly a, Dienstag 12 mai, maly talata. Amin'ny teny anglisy ny fanazavana ataon'le support technique nyity logiciel ty, amin'ny teny anglisy io. De ty fanazavana an'ity hôtel réservation sy data trans ty a amin'ny teny allemand, ny conférence vidéoconférence amin'ny teny allemand. De tamin'ny 10, omaly tamin'ny 10, ino moa zany ny fivoriana tao am-piasana isan-kerinandro, manao rapport inona zavatra tsy nety a, inona tokony atsaraina, ahoana ny retour feedback ny client sy rehetrarehetra, isan-kerinandro manao an'ity. Tamin'ny latsinaina de ny Swisscom tonga tao an-trano test ny vitesse ny fibre optique. De tamin'ny latsinainy vao tonga iny a, de ny indra moa zany ny ariva zany a niasa tany am-piasana, de weekend amizay no azavaiko ay moa maly nisy olona tonga koa taty. Io zao mbola misy tribu ty zao, famille. Za mba navidy famille zany eritreretinao fa tsisy mpanavidy famille io. Vao misy message ny ina: "Félicitation, toute félicitation Pablo a." De omaly araka ny teniko taminareo iny a, akoatra ny vidy famille, akoatra ny asa, de nisy bandy namana taty omaly, taty an-trano omaly a. "Hi Joe, how are you? Are you at home?" Omaly tamin'ny 10 sasany a nanontany izy raha teo za to za hoe: "Hello, yeah, now until 2 p.m." Amy 2 nandeha niasa omaly a, de hoe mbola atao trano aloha zany zao a tamin'ny 10 sasany. De "Are you working?" De "Ah, not now" fa afternoon. De "Understand, I'm going to Kriens, can you meet for a coffee?" Misy ADLN ty manodidina aty Kriens, de afaka misotro kafe ve? Ny olona mandefa message foana alohan'ny tonga fa tsy mijabajaba direct tranon'olona. De hoy za hoe: "Of course", amy teny anglisy. De hoe natsoko io za ty an-trano a, de nesoriko moa zany adresse teto mba tsy hitanareo a. De tonga taty an-trano le olona, tonga ty an-trano le olona, parking Bezoura. Hoe am parking ny visiteur aloha elah mipetraka eh, de niaraka nisotro café tamin'ity namana ty aho zany omaly, omaly tamin'ny 11 teo aho, am 12 aho misy rendez-vous tamin'ny meeting ny Milio, tsy meeting moa zany fa setup configuration, installation ny logiciel sy configuration logiciel an, de resaka fianakaviana. Io bien sur manana famille fa tsy hoe olona mandehandeha fatany tsisy any na Hugo a, félicitation mamany a, i raha de taiza moa plus optimal. Niaraka tam Pablo mody ta Dijon de hoe à l'appart tonga de nous avons passé de très bons moments, bonne route Pablo et Joseph et Hugo bon match. Hugo a ny alahady a nanao match na tennis sy volleyball de zay sy Pablo a nandeha niverina, za nody aty Suisse de nanatitra an'i Pablo tao Dijon de nanisy ny week-end zay, super week-end, merci à tous, merci beaucoup pour le bon retour a, ni passer week-end en famille tamin'ny week-end teo, de ny zavatra nataonay tamin'ny week-end io a, tsy hoe olona tsisy atao fa andraso hoe zavatra ny nataonay tamin'ny week-end io a, naka ny Pablo tao Dijon a, de tsy nahatratra sakafo tany Paris de nandalo kely tao amin'ny McDonald de manontany ny inona moa zany en famille hoe aiza nareo, de omeko anazy ny inona moa zany ny GPS hoe aiza ho aiza misy anay, iny teny an-dalana, de tonga tany Paris de nihaona i Pablo sy Hugo de nanao jeu. Niaraka nandeha nanao jeu tany amin'ny salle de jeu zay zao en famille, en famille io an. De ohatran'ny hoe zao no manao miaraka manao jeu milalao miaraka amin'ny ankizy, de taorianan'ny jeu an de nanao nisakafo tamin'ny restaurant antillais créole zay, de le mi-publieko teto moa zany ny le karazana sakafo retraretra, de vita le week-end an, de niverina taty Suisse, any tamin'ny week-end iny zany le sabotsy an, sabotsy hariva tany à Paris an, avy niaraka fianakaviana de nandeha tamin'ny iza moa concert ny Baobab tao amin'ny Lapa Iventy io. Zany hoe ina moa zany isaky ny lera zany an, détail misy zavatra atao foana anatin'ny lera fa tsy hoe na hitanareo zany mi-publier zavatra eto amin'ny Facebook, zavatra 1 seconde, 5 minutes, de iny ny hitanareo, fa mandritra ny fotoana io, ohatra ny week-end de niaraka nanao jeu niaraka tamin'ny fianakaviana, niaraka ny sakafo a, ny harivan'iny niaraka nirevy tany amin'ny Lapa Iventy io. Naso niaraka nirevy tany ny sabotsy, de avy eo zaho a amy 2 maraina niala tany amy concert tany a, de tonga amy l'hôtel ty, le All Suite Appartement, nantarako le expérience ty, le adresse. De ny maraina, lady maraina teo a, nanao rendez-vous andeha hihinana brunch araka ny fianakaviana zay a, de manome ny adresse. De ny harivan'iny, ny latsaina hariva, de any ampiasana io zany, ampiasana io fa ty le fiasanako ty tsy tantaraiko eto fa manahirana be le critique. De maly hariva zany a, mirava avy miasa, de rava avy miasa, de avy manao essence iny a, de mandeha amin'ny la boutique misotrosotro zavatra kely a alohan'ny ody io zaka alohan'ny ody. De hitanareo le publication hoe amin'ny omaly tamy 2 maraina nanao publication. De eritreretin'ny sasany hoe ah tsy matory mihitsy koa tsy manao niniana. Mirava avy miasa aho maraina de misotro labiera kely aho vao mody, io ny manao lasantsy tany amin'ny inona moa zany station lasantsy a, de hitanareo misy publication amin'ny 2 maraina. Tsy hoe tsisy atao fa mirava avy miasa maraina de avy manao lasantsy de misotrosotro kely aho de mody. Zay ny fandehan'le izy. De zay ny rythme le fiainana fa tsy mahita ny publication hoe amy 2 maraina de hoe tsy zatra atao mihitsy fa de manao publication fa mody avy miasa reny de alohan'ny azo tory de manao publication anakiray. Zay ny fandehan'le izy ka avy amin'ny fangatahan'ny ankizy tanora no nahatonga nanao an'le izy hoe ahoana zany rythme any andafy zany ho an'ny olona intellectuel, an'ny olona manan-katao fa tsy dogaiky fotsiny hijery Big MJ amin'ny YouTube ohatrany ataon'ny gasy sasany any Lausanne any de mandeha mivavaka de mandeha zaika be de tsisy afa-tsy fivavahana iny atao isaky ny weekend. Fa za be dia be ny zavatra ataoko no hitanareo, sady mifandray amin'ny namana vazaha miteny anglisy no any am-piasana miteny allemand, ny conférence miteny allemand, miteny frantsay amin'ny zanako rehefa mankany à Paris. Zany le izy, sûr daholo.